Tena henjana afobe zany. Matoa Remenabila zany niova fo nampiasa afobe. Zany nampiova Ramenabila resaka afobe. Azonao izy. Zao hitanao fa avy nitory teny tamin'ireo dahalo namako ireny. Mille personnes le groupe Ramenabila niova fo. Le groupe malfaiteur Ramenabila. Mille personnes zareo fa niova. Natolotra ny fitondram-panjakana Hery Rajaonampianina tamin'ny 2015. Iarahantsika mahita izany ary nivoaka gazety izany nandeha vaovao. Groupe 1000 personnes izay niova fo nampiova ny Tatandraza. Zarazarako CD satria izaho nizara CD tamin-dry zareo dia niova zareo. Na taminareo Nosy Be aty aza ny CD naparitaka taty ho anareo izay nahazo an'ireny CD Tatandraza aby ireny. Ireny CD ireny dia nialoha lalana ahy aloha mba ahafahanareo manaraka an'ireny CD ireny. Fa izaho moa zao fa tsy CD intsony no tonga eto fa vatabeko Ramenabila mihitsy no tonga eto zao. Mijoro vavolombelona aminareo. Manao tour de Mada zao hitanareo eo a, avy tany Diego zao teo a, tonga tany Ambilobe a, tonga tany Sambava, dia jusqu'à aty Ambanja, dia eto eo moa zany Anosibe a, après zao zao tonga dia Antananarivo any. Zany hoe manao tour de Mada efa avy tany Manakara, tany Fianarantsoa, Ambositra sy ny sisa ireny an, any amin'ny faritra atsimo, tapany atsimo, dia tapany avaratra izao an, dia avy eo tsika afovoantany sy tapany atsinanana. Ya, zaho zany an, nandeha nifona tamin'ny filohan'ny Repiblika zaho. Nifona tamin'ny filohan'ny Repiblika zaho an, sady nagnantona ihany koa ny commandant gendarmerie nationale. Nangataka famelan-keloka aho an, fa hitory filazantsara. Nahazo famelan-keloka tamin'ny filoham-pirenena aho dia navelan'ny filoham-pirenena hitory filazantsara sady hijoro vavolombelo manerana Madagasikara mba handresy lahatra an'ireo namako dahalo, mba handresy lahatra ny olona manao zavatra tsy manjary jiaby manerana Madagasikara. Zay izany tena asako ny miandraikitra ny fifohazam-panahy lehibe eto Madagasikara. Nanomboka tamin'ny 2012 zaho nitory filazantsara ka jusqu'amin'izao. Nisy fotoana voasakatsakana ihany fa tamin'ity fitondrana anankiray ity zaho tsy voasakatsakana. Tsy voasakatsakana intsony fa nisy fotoana voasakatsakana ihany fa amin'izao fitondran'ny président zao tsy voasakatsakana fa dia malalaka mitory filazantsara. Alefa ilay fanontaniana, misokatra ho antsika rehetra rehetra ny fanadihadiana fa afehy tao ny fanontaniana tompokolahy sy tompokovavy. Tatandraza Marc no mivahiny eto amintsika eto Anosibe amin'izao fotoana izao, Apostoly Tatandraza izay mandalo eto Anosibe eto. Ampatsahivina fa i Tatandraza no dahalo nivoafoha, dahalo Ramenabila teo aloha izay lasa Apostoly rehefa nitsangana tamin'ny maty. Irak'Andriamanitra lehibe eto Madagasikara hitory filazantsara, hitarika fifazam-panahy lehibe eto Madagasikara tompokolahy sy tompokovavy. Hitarika ny olona hiova hanahaka an'i Tatandraza ihany koa ho dahalo niova fo koa. Izay izany no asan'i Tatandraza eto Anosibe eto. Ampahatsiahivina ihany tsika fa rahampitso tolakandro amin'ny 3 Tatandraza no mamaraparana an'ity fandaharana ity eny amoron-dranomasina ery amin'ny plage ery Amadiro-kely sady ery Ambatoloaka i Tatandraza rahampitso tolakandro amin'ny 3 sady manao faradoboka tsika après zay Tatandraza tonga dia Antananarivo direct. Mankasitraka antsika tompolahy mankasitraka. Ya, voalohany indrindra dia miarahaba ny vahoaka Anosibe eto izany amin'izao fandalovan'i Marc Tatandraza eto izao. Sambany no nandalovan'i Tatandraza teto. Efa nisy fotoana ihany izany zarazara CD fa izao izany vao tena hitantsika mivantana Marc Tatandraza tena hoe hita maso izany hoe tena mandalo eto mivantana. Ny antony andalovako eto izany dia hanambara ny mombamomba ahy, izany hoe hanambara ny mombamomba ny tenako aho satria betsaka ny olona tsy mahafantatra. Inoako ihany koa fa betsaka amin'ny vahoaka eto Anosibe ihany koa no te hahafantatra Marc Tatandraza. Betsaka ihany koa te hahafantatra satria Tatandraza anie malaza be e, malaza be amin'ny Facebook, malaza be amin'ny YouTube, malaza be amin'ny internet, amin'ny gazety, amin'ny télé fa tsy hitan'olo-maso. Ka izay izany ny antony ahatongavako eto hampahafantatra ny tenako aho hoe iza moa i Tatandraza. Tatandraza tompoko dia dahalo be teo aloha. Dahalo be teo aloha, izay dahalo rain-dahiny, izay mpitory filazantsara lehibe indrindra eto Madagasikara. Tsy misy tsy hahafantatra izany Tatandraza izany raha mbola vahoaka malagasy retraretra fa dia dahalo be tany amin'ny faritra atsimo Tatandraza, dahalo be nifampitadiavana, dahalo izay nataon'ny fanjakana haza lambo fa dia niova lalitra, niova piso, niova voalavo ary niova amboa, niova vitsika izany Tatandraza izany rehefa ho samborin'ny polisy sy ho samborin'ny zandarma tany amin'ny faritra atsimo tany. Dahalo be! Dahalo be tena nikoizana, dahalo tao anatin'ny groupe malfateur, groupe Ramenabila. izay tany amin'ny faritra atsimo iny fa dia niova fo tamin'ny andro farany. Niova fo ihany tamin'io andro farany satria antsika moa izany mihafantatra fa Andriamanitra mahay manova olona, Andriamanitra mahay manafaka olona. Na dia ataontsika hoe niezaka aza ny mpitandro filaminana nanafaka izany tantandraza izany, ny zandarimeriam-pirenena nanafaka izany tantandraza izany fa tsy mety afaka izany tantandraza izany. Tsy niafaka ny polisy, tsy niafaka ny zandarmeria, fa dia nitsangana izany Jesoa Kristy nanafaka ny tantandraza, araka ny voalazan'ny Baiboly fa raha ny Zanaka no manafaka dia afaka nareo. Nafahan'i Jesoa tantandraza. Nisy fotoana tantandraza io tao anatin'ny dahalo be iny, dahalo be Ramenabila resahako teo, dia novonoin-dRanahary, dia ny maty. Rehefa maty tantandraza dia noentina tany an-danitra tany. Rehefa nandesina tany an-danitra dia nampahitan'Andriamanitra ny afobe sy ny paradisa. Rehefa nahita an'io afobe io izany izaho dia nihorohoro nangitakitaka sady natahotra. Nanomboka teo izany tena nampangorohoro ahy ary nahatonga izaho tapa-kevitra hiova hivavaka vokatry ny fahitako ilay afobe. Teo ihany ilay fanendrehana ahy, ny fampitadiavana sy ny fikarohana ahy. Tsy ny hazalambo izay natao tamiko fa tsy nampiova ahy izany fa dia noho ny fahitako ilay afobe, ilay nahitako an'ilay afobe 6000 degré ilay afobe an, izany no tena nampatahotra ahy an, ary izany no tena nampiova fo ahy koa rehefa nahita ny afobe aho tompokolahy sy tompokovavy an, satria betsaka tamin'ireo dahalo namako ihany koa no maty any an'afobe any, ireo mpifoka sigara, ireo mpisotro toaka, ireo mpisotro labiera, ireo mpijangajanga, ireo mampirafy, ireo mpanompo sampy, indrindra fa ny mpamono olona sy ny mpangalatra tahaka ahy, ny mpangaro-paosy sy ny foros sy ny ireo dahalo maro samihafa sy ny olona rehetra izay manao zavatra tsy manjary, manao zavatra ratsy mifanohitra amin'ny Baiboly dia hitako fa very amin'ny afobe any zareo. Mijaly ao anatin'ny farihy mirehitra-afo ao. Ka izany nahatonga saina ahy izany, natahotra aho hoe aty izany kay ny fiafaran'ny olon-dratsy, dia niova aho, tapa-kevitra aho fa hivavaka. Ary nanapa-kevitra hanara-dia an'i Jesoa Kristy. Izany hoe, raha nampodin'Andriamanitra izany tao anatin'izaho naty iny aho, dia natsangana tamin'ny maty, dia tapa-kevitra aho fa tsy hangalatra intsony, tsy hanao dahalo intsony, fa hitory filazantsara ary hitarika ireo namako dahalo koa mba hivavaka. Iarahantsika mahita fa mille personnes no ekipan'i Ramenabila niova fo. tamin'ny 2015 tamin'ny fitondran'i Hery Rajaonampianina hitantsika teo ireny ary mbola mitarika tantandraza zisk'androany mampiova mampiova ny dahalo retraretra hiova fo sy ny olona retraretra izay mbola tsy niova fo ka eto aho amin'izao fotoana izao avy nitsangana tamin'ny maty aho hitanareo nahita zavatra tany an-danitra ka tonga eto Anosibe eto hampahafantatra izany zavatra izany tompokolahy sy tompokovavy. Asiako fanazavana kely le leny maty a! Tsy hoe nanao sary maty fa tena maty. Manana document zany tsika, misy document tsika am facebook na am internet na am youtube, afaka ataonareo recherche zany raha ohatra ka tianareo hita le document. Izaho manko zany raha tena mi detail tena manazava antsipiriany le fahafatesako an, de ataon'olo nifoka maty za satria zaho Antandroy, zaho koa zany am maha foko Tandroy ahy an, Tandroy ray Tandroy reny an, de ataon'olo olo vokatra zay hitanareo, fa io moa tsy mampanino zany e, tsy mampanino de ataon'olo vokatra satria betsaka ihany ny lolo vokatra fa tsy mitory filazantsara anie. Fa manino izaho raiky no mitory filazantsara? Mazava ho azy zany fa tatandraza zany iraky Zanahary. Le zaza no tena nimaty ary tena naleva de nipoaka fasana hitantsika zany amin'ny document reny. Fa zareo le mitantara hoe nifoha anao a! Fa za moa tsy teo tamin'ireny fa tany an-danitra fa ny fianakaviako no mitantara hoe ah ianao anie efa nanao an'izao fa nitomagniana iaby fa maro no nivorivory teo fa nitomagniagna anao katsaka voanjobory efa natao fombafomba aby ianao. Za moa nagnazava hoe zaho anie hoa tsy raha naty tamin'ireny fa nanonofy e! Fa zareo moa tsy manaiky fa hoe tena maty aho ary misy document-tsika any araka le teneniko zany. Zay zany le izy a, tena naty tatandraza ary nitsangana tamin'ny maty ary nahita zany afobe zany a, nahita zany paradisa zany mihitsy ny tenako. Ary rehefa nahita zany aho a dia niverina ety ambonin'ny tany hanazava an'izany antsipiriany. Fa io moa miaraka miankina amin'ilay fanadihadiana sy fametraham-panontaniana apetrakitsika mpanaraka fandaharam-patandraza no tena agnazavako tsipiriany ny zavatra rehetra rehetra fa raha ho tantaraiko eto daholo dia ho lany lera tsika fa anjaranareo mpanao fanadihadiana zany no mametraka fanontaniana hoe ahoana tatandraza ilay zavatra ohatran'izao a, zahay te hahafantatra an'izao a, zahay te hahafantatra an'izao dia azavaiko antsipiriany zany rehetra rehetra zany. Rapitso zany zao mamarana azy rapitso alahady a, fahafito ny volana mai. Ka iangaviana zany tsika amin'ny telo tolakandro mba ho eny amin'ny plaza Amadirokely sy Ambatoloaka. De ho avy eny zany Tatandraza amin'ny telo tolakandro satria sarobidy le souvenir fangalana sary mba miaraka makamaka sary tsika iaby mba ho souvenir miaraka amin'ny tanora aby reo tahaka tany Sambava iny. Rapitso amin'ny telo tolakandro. Rahampitso alahady fahafito ny volana mai, aza adino zay fa eny am plaza rahampitso eh! Zay zany le programme-ko rahampitso de aorian'izay za tonga de andeha Antananarivo, ho any Antananarivo. Mankasitraka tompoko.